rendrarendra marobe naiza toerana haly le fireny tsy natao mba hakivianao mbola be reo tsy nandre ny filazantsara re ko metezy anao ijoro itaonazy reo zendrarendra marobe naiza toerana haly le fireny tsy natao mba hakivianao mbola be reo tsy nandre ny filazantsara re ko metezy anao ijoro itaonazy reo aoka tsisy olonanao tsinotsinonanao loria tanora anao fampotonga fianara manimignanao aminy fiteny sy fitondran-tenarao aoka tsisy olonanao tsinotsinonanao lonia tanora anao fampotonga fianara manimignanao aminy finona sy ny fitiavana misolatsa indraindray le fitsapana mahamba tovo maika mampitraky zany fo tsy fanahy na mavesatra toko mampiondrikano azakivy fany tomponao nojere aoka tsisy olonanao tsinotsinonanao loria tanora anao fampotonga fianara manimignanao aminy fiteny sy fitondran-tenarao aoka tsisy olonanao tsinotsinonanao lonia tanora anao fampotonga fianara manimignanao aminy finona sy ny fitiavana Iary vavaka isika rehetra misaotra anao zahay ry Andriamanitra rainay io amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay. Misaotra anao zahay omenao zao taom-pakalazana izao dia
ny fahafolo taonany joroany ZDFLM zany tompo. Sotranao zahay afaka mandray fampianarana avy aminao. Dia ankehitriny dia aoka ianao ny teny aminay araka ny fombanao. Dia amin'ny anaran'i Jesosy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Sotran'Andriamanitra isika ry havana, afaka mankalaza azy noho izao fahafolo taona nijoroany ZDFLM izao. Dia faly miarahabantsika rehetra zanaky ny fiangonana Loteranina Malagasy. Ny tompo anie no mbola homba sy hitahy antsika mianakavy amin'ny hoavy rehetra. Misaotra ny tompona andraikitry ny tambazotra serasera ZDFLM zay nifidy anay hanao fampianarana amin'izao fahafolo taona nijoroany ZDFLM izao. Fampianarana izay mitondra ny lohateny hoe ny haitarika takina amin'ny mpitarika tanora. Ny haitarika takina amin'ny mpitarika tanora. Ataonay angamba fa noho ny na efa mpitarika tanora anay nandritra ny taona maro no nifidiananay hitondra izao fampianarana izao. Efa nitazona ireto andraikitra reto manko izahay tamin'ny fitariana tanora. Ao ny chef de cœur, filohan'ny KTLM Fileovana, tantsoratry ny KTLM Synodam-paharatany Avaratry Mania, filohan'ny KTLM Synodam-paharatany Antananarivo ary mpitahiry volany FKTLM. Nisy moa ny fankalazana jubily fa 430 taona na mpitarika tanoranay tamin'ny taona 12. Ankehitriny dia mbola ampisahan'ny KMSL ny mahapiahy coach ny FKTLM izahay. Zay ary Noela fa irositsika amin'ny fampianarana. Zany fampianarana izany dia ankinina amin'ny ten'Andriamanitra zay hitatsika ao amin'ny filazantsara araka ny John. John 5:10 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 9. John 5:10 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 9 amin'ny anaran'i Jesosy. Izao ny tena voaloboka ary ny raiko no mpamboatra. Ny sampany rehetra zay tsy mamoa dia esoriny. Fa ny sampany rehetra zay mamoa kosa dia amboariny mba hamoa bebe koa. Efa madio raha teo ianareo no ny teniko zay nolazaiko taminareo. Tomoera amiko ary izaho aminareo. Tahaka ny sampany tsy mahay mamoa azy raha tsy miray amin'ny voaloboka izy dia toy izany koa ianareo raha tsy miray amiko. Izaho ny voaloboka, ianareo ny sampany. Zay miray amiko ary izaho aminy dia mamoa be izy. Fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Raha misy tsy miray amiko dia arina eny ivelany tahaka ny sampana izy ka malazo. Ary angonina izy ka tsipy ao anaty afo dia ho may. Raha miray amiko anareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko dia angatao zay tianareo fa ho azonareo, ho tonga aminareo izany. Izany no ankalazana ny raiko mba hamoaza anareo be ka ho tonga mpianatro ianareo. Manana ny lanjany lehibe ry havana indrindra eo amin'ny fitondrana sampana ny haitarika. Ny zava-misy anefa dia izao. Misy olona mihevitra fa tsy tokony hianarana izany haitarika izany. Fa zavatra mandeha ho azy. Ny vokany dia tsy mandroso ny sampana entiny izany olona izany. Manoloana izany indrindra no anolorana izao fampianarana izao. Mba hifampandinika hampandroso ny fitiavana sy ny asa tsara isika araka ny teny fanevana izao fahafolo taona izao. Zay hita eo amin'ny Hebreo 10:14.
ny fanontaniana ilayntsika apetraka sy hovaliana eto de zao. Voalohany, inona moa no atao hoe haitarika? Inona moa no atao hoe haitarika? Ny faharoa de zao, inona sinavy reo kalitao takina ampitarika tanora? Inona sinavy reo kalitao takina amin'ny mpitarika tanora? Raha afaka manampy anao tanora hahita ny lalak'izorana araka sitrapon'Andriamanitra izao fampianarana izao, dia faly izahay. Tsy manana fifaliana mihoatra noho zao aho dia ny andrenesako fa mandeha araka ny fahamarinana ny zanako. Jaona 3:7. Raha afaka manampy anao mpitarika sy mpanabe tanora hanatsara ny fitariana sy fanabeazan'ny tanora izao fampianarana izao, dia raina ny tompo. Roso aritsika amin'ny fizarana voalohany dia ny famaritana ny atao hoe haitarika. Ny haitarika dia tsy hafa fa dika ny teny anglisy hoe leadership. Azo faritana amin'ny endrika sy fomba maro samihafa ny hoe leadership. Zay atolotreto dia ny famaritana ara etymolojia sy ny famaritana ara tsoratra masina. Ara-piforonan-teny, leadership dia avy amin'ny teny roa natambatra, dia ny hoe leader sy ny hoe ship. Ny teny hoe leader dia avy amin'ny teny anglisy hoe to lead, zay midika hoe mener amin'ny teny frantsay, adika koa hoe mitarika amin'ny teny malagasy. Ny hevitry ny leader zany dia meneur na mpitarika. Ko raha tambatra amin'ny tovana ship ny hoe leader dia manome ny leadership za entina ilazana ny fahaiza mitarika ataon'ny olona ray na vondron'olona amin'ny tokantrano, amin'ny fiarahamonina, amin'ny fikambanana, amin'ny orinasa, eny hatraty amin'ny fiangonana aza. Raha jerentsika indray ny famaritana ara-tsoratra masina izao, leadership ara-tsoratra masina dia mametraka an'Andriamanitra ho ivo eo amin'ny asa fitariana, zay atao hoe leadership théocentrique. Manasongadina izany ny Salamo 7:20 hoe raha tsy Jehova no manao ny trano dia miasa foana ny mpanao azy. Raha tsy Jehova no miambina ny tanàna dia miaritory foana ny mpiambina. Isan'ny sangany tamin'ny fanatanterahana leadership ara-tsoratra masina ka manana ny modely mampiavaka azy i Mosesy, i Nehemia, ao koa moa zany Jesosy. Azo ambara araka zany fa ny fahombiazan'ny fitariana araka ny soratra masina dia ny fiarahan-dalana mandrakariva amin'Andriamanitra sy ny fiankinana aminy. Fanomezam-pahasoavana voalamina tsara avy amin'Andriamanitra ny fitariana, ka tokony ho karakaraina, tokony hampitomboina tsara. Hita taratra amin'ny soratra masina koa ny hoe fitariana ara-panahy na koa hoe leadership spirituel, zay tsy hafa fa fanatanterahana asa fiantrana, zany hoe asa fanompoana ny asa fitariana. Araka zany, leadership ara-tsoratra masina dia fitariana ho amin'ny fanompoana n'Andriamanitra, fitariana ihany koa ho amin'ny fanompoana ny hafa. Hatramin'ny fiandohana ao amin'ny Baiboly, hatramin'ny fiandohana Genesis zany ka hatramin'ny farany Apokalipsy, dia mampiasa sy miantsolon'Andriamanitra ho mpitarika amin'ny zavatra tiany ho tanterahana. Misongadina indrindra izany
raha ny testamenta vaovao manokana no jerena. Indrina manto Jesosy hoe be ny vokatra fa ny piasa no vitsy. Ny soratra masina dia mampiseho fa tsy mitondra irery ny mpitarika mahomby fa miara-miasa amin'Andriamanitra. Miara-miasa ihany koa amin'ny olona. Raha ravina izany rehetra izany riavana dia zao. Ny mpitarika kristianina dia leader manompo ka sady manompo an'Andriamanitra no manompo ny hafa koa. Ny mpitarika kristiana ihany koa dia leader mianatra ka manaiky hahitsy ny hafa sy mihaino ny tenin'ny hafa. Tsy mionina amin'ny fahalalana anana ny mpitarika kristiana fa vonina ho tarihin'i Jesosy. Vonina handray ny hevitry ny hafa. Vonina hianatra amin'i Jesosy. Raha ireo ary ny famaritana ny antsoina hoe haitarika, ina sina avy kosa ireo kalitao takina ampitarika tanora. Tsy tanisa afa-tsy dimy ihany isika eto. Voalohany, mpitarika tanora dia mpitarika manolokolo finoana. Mpitarika manolokolo finoana. Natao hanolokoloana finoana ny sampana. Ka ny mpitarika no tompona andraikitra amin'ny fahataterahana izany. Raha mamaky ny Jona 5:17 isika dia hoy Jesosy, raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko dia angatao zay tianareo na inona fa ho tonga aminareo izany. Araka izany dia lafiny telo no resahana eto mba hananana sampana manolokolo finoana. Lafiny voalohany dia ny firaisana amin'ny Kristy. Miainga amin'ny fandraisana an'i Kristy izany fa ny loratena marina ho an'i Jesosy. Ny sampana voakolokolo ara-pinoana dia ny sampana manana mpikambana maro anisa, mahalala mazava fa efa nandray ny tompo ka mahazo antoka ny famonjena. Voapirofo ny fitondrantenany masina sy madio izany satria fiainana mitohy io firaisana amin'ny Kristy io. Ary antoka voalohany isian'ny voa andrasana amin'ny sampana. Io voa io dia tsy inona fa ny fiainam-panahy, vokatry ny herin'i Kristy velona ao anatintsika. Zay ny lafiny voalohany. Lafiny faharoa dia ny fitiavana ny tenin'Andriamanitra. Manana anjara toerana ao amin'ny fiainan'ny sampana, ny famakiana, ny fiainoana, ny fandiniana ny soratra masina, handraisana ny tenin'Andriamanitra. Amin'ny mahaloterana antsika, ireo zavatra rehetra ataotsika dia mifototra amin'ny tenin'Andriamanitra. Tsy ny saitsika, tsy ny hevitsika fotsiny, fa izao. Inona no ambaran'ny soratra masina? Inona ny torolalana omeny? Inona ny takiana? Soratra masina no jiro, fanilo. Izy koa no sakafo mahavelona, ka sady mampifaly no mampiravoravo. Koa ampirisena isika mba hanokana fotoana mihitsy ho fiaraha-mandinika ny soratra masina. Rehefa mazoto mianatra sy miaina ny tenin'Andriamanitra isika dia manao dingana voalohany sahady eo amin'ny fitoriana ny filazantsara. Miainga ao amin'ny tena izany satria efa mandray sy mahazo aloha vao afaka mizara sy manolotra izany ho an'ny hafa. Rehefa babo ny tenin'Andriamanitra isika, rehefa velo ny tenin'Andriamanitra isika dia resy lahatra ka manolo tena tanteraka ho an'ny fanompoanan'i Jesosy sy ho an'ny fanompoana ny hafa. Noho izany tsy matazona izany ho fananantsika samy rery isika fa mizara izany hanana ny hafa anjara.
araka izany isika dia hazoto mitory ny filazantsara amin'ny alalan'ny fanaovana tafika masina, amin'ny alalan'ny famangina tokantrano. Fantatsika fa baiko nomeny Jesosy ny mpianany ny fanaovana ho mpianatra ny firenena rehetra amin'ny alalan'ny fitoriana ny filazantsara. Anisan'ny mpianatra Jesosy ankehitriny koa isika. Arakaraka ny fiezahantsika mamangy sy manao tafika masina no hahatonga ny tanora hanatona ny sampany ka hirosoany amin'ny fampanosoana izany. Tsy indrina manokana eto ry havana fa izay mazoto mamangy no mitombo isa satria afaka mampiditra olona vaovao hatrany hatrany. Lafy ny fahatelo dia ny fitiavam-bavaka. Hoy ny toy ny teny Jesosy teo, angatao izay tianareo na inona fa ho azonareo izany. Vavaka no dikan'izany dia vavaka manambara ny hetaheta te hamoa be, ny hetaheta te hamoa tsara ka azona valim-bavaka. Tia mivavaka ilay sampana amin'ny reniny samihafa. Ao, manam-potoana hivavahana miaraka. Manana fotoana atokana hifampitondrana am-bavaka rehefa mivory. Manokana fotoana hitondrana am-bavaka ny fiainany, ny asany alohan'ny asa atao, ohatra an-tsapanahy. Amin'izany rehetra izany nosehoan'ny leadership théocentrique, ny mpitarika tanora. Mametraka an'Andriamanitra ho ivo eo amin'ny fiainantsika sy ny asantsika ny vavaka ataontsika. Vavaka atao eo anatrehan'Andriamanitra ny lanitra. Tsy ara-pomba fotsiny izany ry havana fa vokatry ny farisien-dahatra. Amin'ny andraikitra sarotra hatrehantsika dia mety hisy ny fanenjehana, mety hisy ny fakapanahy samihafa. Ireny sy ireo olana samihafa dia mety hampitsopana antsika, mety hampakatsika. Misy aza tsy mipoitra itsony fa mitokinany amin'ny misy azy ihany. Tsarovy fa fototry ny reny rehetrarehetra dia zao, tsy ampivavaka. Dino tsara reto andinin-tsoratra masina reto atakarantsika izay voalaza teo. Mateo 5:7, Mateo 5:9, Lioka 5:9. Isika mpitarika tanora ihany koa dia tsy anadino ny hitondram-bavaka ireo mpikambana tarehintsika. Koa aoka isika rehetra mba ifandray mandrakariva amin'ny tompo. Ho indrindra soratra masina, mahareta amin'ny fivavahana, mivavaha ka aza mitsatra. Azontsika mpitarika tanora tao ny manangana maridrefy andrefesana ny mahasampana manolokolo finoana na tsia ny sampana tarehintsika. Fantanina ohatra 5 eo no azontsika atao ho maridrefy. Voalohany, azontsika antoka ve fa efa nandray ny tompo ny maronisa ampikambana ato amintsika. Faharoa, hita eo amin'ny toetra ampikambana maronisa ve ny fahamasinana sy ny fahadiovana manamarika ny olona ao amin'ny Kristy. Fahatelo, manana fotoana raikitra ho fianarana soratra masina adiny ray isam-bolana ve isika ohatra. Fahaefatra, misy fanazavana, zany hoe tsy vakiana fotsiny ny ten'Andriamanitra. Misy fanazavana ny ten'Andriamanitra ve ato amintsika isaky ny mivory. Fantana fahadimy, manana fotoana atokana hivavahana hitondrana am-bavaka ny asa sy ny sampana misy atsika ve isika. Na izany ao anatin'ny fotoam-piviriana na hafa. Zay no voalohany, kalitao voalohany ilaina ampitarika tanora, mpitarika manolokolo finoana. Faharoa dia zao, mpitarika manao asa tsara. Fantatsika fa ny finoana tsy aran'asa dia maty. Noho izany, ny targetrantsika mpitarika ny tanora
dia sady mivavaka no miasa. Tsy misaraka ireo fa miara-dalana mandrakariva. Ny tena Luteranina dia manao asa tsara hoy ny Confession Augustana artikla 20. Zavatra roa no resahana eto mikasika zany fanaovana asa tsara izany. Voalohany, mpitarika manana vina. Ny vina moa dia fomba fijery mahatakadavitra ary mieritreritra mialoha ny lalakizorana. Zay tena malaza zany dia fanofinofisana mialoha ny tanjona ho tratrarina. Ny fisiny zany tanjona tiako tratrarina izany mazava ampikamana tariana dia mampifantoka ny heriny rehetra hanatrahatra azy ary manavao ny fomba fiaina sy ny fomba fiasa. Izany no lanjany. Mampiray hina, mampivondrona ny hery ny fananana vina mazava satria mampifantoka amin'ny tanjona tokana hanimpanany rehetra ny heriny. Lanjany fananana vina koa dia zao, manavao ny fomba fiainana satria rehefa mazava ny tanjona tiako tratrarina dia manjary voasarika hanao ny fihetsika mifanandrify amin'izany ny rehetra. Zany dia toy ny hoe rehefa fantatra fa ny hahazo ny amboara ny tanjona dia samy mivonona handany fotoana betsaka amin'ny fanazarantena avokoa ny mpilalao rehetra. Lanja ny fananana vina ihany koa dia zao, manavao ny fomba fiasa satria fantatry ny olona rehetra fa tsy ny fahatongavana disorina amin'ny fanomboana matetika mihitsy akory no hananana fotoana ampy hanamasana zay tiana ho masana raha tiana ho raitra zay atao. Marina fa ny zavak'endreny sampana tanora dia ny fitoriana ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra mba hahatonga ny tanora hahery sy hitoetra ao amin'ny tenin'Andriamanitra sady efa naharesy ilay ratsy. Manabe, manolokolo ny tanora amin'ny lafim-piainany rehetra mba hahatonga azy vavolombelon'ny Kristy. Mpitarika manana vina. Mpitarika manao asa tsara ihany koa dia mpitarika manolokolo ny fanomezam-pahasoavana. Ny sampana dia natao hamoa. Ny voa dia manana heviny roa farafahakeliny. Voalohany heviny ara-panahy araka ny efa niresahana azy raha nandinika ny hoe manolokolo ny finoana isika. Ny heviny faharoa heviny arakasa. Ny voa dia ilay vokatry ny ranonay natovoziny avy amin'ny fototra ka miseho ho hita maso ety ivelany. Ny voa dia ilay hazo anavahana ny hazo iray amin'ny hazo hafa. Ny voa dia ilay omeny ho hanin'ny olona. Ny sampana voakolokolo amin'ny fanomezam-pahasoavana manokana ohatra dia ny sampana mahavokatra asa hitan'olona ety ivelany. Asa karazany efitra izany farafahakeliny. Asa mifamatotra amin'ny fanomezam-pahasoavana manokana. Ohatra, raha tokopira izy dia asa andrasana aminy ny fitoriana filazantsara amin'ny alalan'ny hira. Asa takiny mahasampy amin'ny fiangonana toy ny anjara fotoana zay izy no mendraikitra azy. Anjara ao amin'ny fotoam-pivana ankinina aminy. Anjara loavola andraisany anjara amin'ny ezaka ataony fiangonana. Ao ihany koa ny asa takiny fampandehanan-draharahan toy ny asa fitadiavam-bola ohatra. Ao ihany koa ny asa mifamatotra amin'ny antom-pisiany sampana, fitsangatsanganana ohatra, hanolokolohana ny fankatiavana. Laso fitoriana filazantsara ohatra, hanolokolohana ny finoana. Fiofanana ohatra, hanolokolohana ny fanomezam-pahasoavana.
azontsika mpitarika tanora atao ny manangana maridrefy andrefesana ny mahasampana manolokolo fanomezam-pahasoavana na tsia ny sampana tarehintsika. Fantaniana apetraka amin'izany dia zao: manana fandarana asa hatao ao anatin'ny taona ve isika. Ao ihany koa ny hoe raha atao ny tombanezaka ny tamin'ny taona lasa, firy no asa nokasaina, firy no asa vita tamin'ireo amin'ireo asa vita ireo, firy no zara fa vita. Amin'ny zara fa vita, nandeha nanao tafika masina ohatra ny fikambanana, ny sampana, mpikambana 30 tokony nandeha, zara fa nisy 12. Amin'ireo asa vita ireo, firy no vita tsara. Amin'ireo asa vita ireo, firy no nioatra no nokasaina. Ohatra, nokasaina ny hitaona mpikambana 10 vaovao, ny azo 5. Firy ny asa nokasaina, ny asa tsy nokasaina nefa vita. Zay no hoe mpitarika manao asa tsara. Faharoa zay. Kalitao fahatelo takina amin'ny mpitarika tanora dia zao: mpitarika mitondra tena tsara. Mpitarika mitondra tena tsara. Ny soratra masina, ny lalam-panorenana, fitsipika manan-kery atao amintsika FLM, ary ny fotom-pianarana kely nosoratan'ny Dr Martin Luther, no mifehy ny etika atao amintsika FLM. Zay fomba sy toetra rehetra mifanohitra amin'ireo fitsipim-pitondran-tena ireo dia tsy azo ekena. Ny etika ny FLM dia tsy miainga avy amin'ny tontolon'ny kolotsaina manodidina, fa mifototra hatrany amin'ny fanamarinana ny fitsipim-piainana sy fitondran-tena amin'ny alalan'ny soratra masina irery ihany. Ny FLM dia fiangonana mihazona ny fahamasinana ary tsy mandefitra amin'ny fanao rehetra manimba fanahy. Tsy eken'ny FLM ny fanompoan-tsampy, ny fampirafesana, ny fijangajangana, ny famadian-drazana, fisarapanambadiana, pédophilie, ny homosexualité, ny euthanasie, ny magie, ny voyance, ny horoscope, ny fanandrona, ny sodomita, ny illuminati, ny fidirana amin'ny fikambanana satanika, ny franc-maçonnerie, ny pornographie, ny fahalalan-jaza sy ny sisa sy ny sisa. Araka izany, isika mpitarika tanora no fianarana ho an'ny mpikambana tarehintsika eo amin'ny lafiny rehetra: fitondran-tena, ny fiteny, ny fihetsika, ny fitafy sy ny sisa. Ka tsy hanao fomba zay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ny fisian'izany rehetra zany dia miteraka fahatafitohinana amin'ny mpikambana tarehintsika, ka mahatonga azy halaina amin'ny fampanosoana ny sampana. Kalitao fahaefatra takina mitarika tanora dia zao: mpitarika manolokolo ny fifankatiavana. Mpitarika manolokolo ny fifankatiavana. Natao hanolokolohana ny fankatiavana ny sampana, ka nitarika no tompona andraikitra amin'ny fahatanterahana izany. Ny sampana dia fikambanana, zany hoe sehatra hitambaran'ny olona hiara-miaina sy hiara-miasa. Noho izany dia sekolin'ny fifankatiavana ny sampana. Ianarana ny fahaiza miara-miaina, ianarana ny fahaiza miara-miasa ao anatin'ny fahasamihafana rehetra eo amin'ny taona, eo amin'ny kolotsaina, eo amin'ny fanabeazana voaray, eo amin'ny faripahaizana mampahalalana, eo amin'ny farim-pananana, eo amin'ny farim-pinoana, eo amin'ny saranga. Ny atao hoe sampana manolokolo fankatiavana ary dia sampana afaka mihoatra reny fahasamihafana ireny, ka
be mpikambana satria mivelona izay naverimberin'ny Paoly hoe isika na dia maro aza dia tena iray ihany ao amin'i Kristy. Ary koa tsy misy intsony na jiosy na grika na andevo na tsy andevo na lahy na vavy. Galatiana 4:7-20. Ny vavolombelona zany dia ireto roa ireto. Voalohany, ny mpikambana efa ao anatiny sampona zany dia tamana sy tsy menatra hitaona namana. Ny tsy mpikambana ety ivelany dia voasarika hiditra. Tsy maintsy hikaroka eo ambany fitarian'ny fanamasina ny fomba hikolokoloana tsaratsara koa ny fankatiavana isika mpitarika tanora. Eo anivon'ny samy mpikambana ao amin'ny sampana no tsy maintsy ivelomana izany fankatiavana izany. Izay nilazain'i Jesosy mazava hoe izany no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra ianareo raha mifankatia. Jaona 3:15-5. Araka izany ry havana, isika mpitarika tanora no aoka ho olon'ny fifandraisana, olon'ny fanakalozan-kevitra, tsy manavakavaka ka mandala ny fihavanana, mandala ny fankatiavana, mitandro hatrany ny firaisam-pon'ny mpikambana ary mahay mifandray amin'olona rehetra, na olon-tsotra io, na mpitondra fanjakana io, na mahantra io, na manan-karena io. Mahay mampifandray ny olona, azo itokiana, toteny eo amin'ny fiarahamonina. Ho tsapa fa ray aman-drenin'olona rehetra isika mpitarika tanora, ka mankatoatsika ny mpikambana tarintsika ary ho rava ny fitsitokoana sy ny fifampandaniana. Tokony hilofosatsika mpitarika tanora voalohany indrindra ny fifandraisana satria mahatonga ny olona tsy ampiselanelana izany, ka mora hitaomana mpikambana tarintsika hampandroso ny sampana. Azotsika mpitarika tanora tao ny manangana maridrefy andrefesana ny mahasampana manolokolo fankatiavana na tsia ny sampana tarintsika. Reto ohatra ny fantaniana azotsika petraka amin'izany. Firy ny mpikambana rehetra ao amintsika izao. Firy amin'ireo no naharitra 3 taona tao amin'ny sampana. Firy amin'ireo no nahataona namana vaovao. Firy no mpikambana vaovao tato anatiny herintaona farany. Amin'ny ankapobeny, raha mpitahaina tamin'isa mpikambana tamin'ny herintaona, ny tombo isa ve isika sa ny hena? Kalitao fahadimy sady farany resantsika eto dia zao: mpitarika mahavaha olana. Ny olana dia tandra vadikovotra amin'ny fisina tahaka ny rivotra iainana. Koa tsy atao mampaninina ny fisiny, na dia marina aza fa mety maharary amin'ny fotoana voalohany ifaninana aminy. Fa raha ny olana no heverina olana dia ho fahakiviana sy hasasarana no vokany. Koa tsy olana ny fisiny fa tokony ho araotona ho fanohitra hikaroan-dalana vaovao, hioarana ny zava-misy eo anoloana ho amin'ny tsara kokoa. Ny tena fanontaniana ataontsika mpitarika ny tanora dia izao: ahoana no hamadiana ho tombontsoa ny fisian'ity olana ity? Ny fisian'ny olana dia manokatra lalana hanaovana asa vaovao. Tsy sakana ny olana fa vavahady, tsy rindrina fa tetezana hiampitana ho amin'ny hafahafa kokoa. Ny antony ny fidianana tsika mpitarika tanora dia ny hamaha olana.
dia ny hamaha olana. Raha tsy vonina hamaha olana isika dia tsy mendrika ho mpitarika. Raha mandositra olana isika dia tsy mendrika ho mpitarika. Natao hatrehantsika trany ny olana satria tafiditra ao amin'ny asa sahantsika mpitarika izany, fa tsy zavatra sampona sendra tafiditra akory. Tsy misy olana, tsy misy vahaolana. Ny fiheverana hafa noho izany dia fanampoizinan-tsaina mampanahy ary fandemena ny herim-piniavana ao amin'ny tena. Mety mila fotoana fotsiny ny famahana olana iray, fa tsy misy olana, tsy misy vahaolana. Izany hevitra fototra izany amin'ny finoantsika kristiana dia miorina amin'ny Andriamanitra tsy toa an'Andriamanitra. Mety manjakazaka amin'ny fotoana voafetra ny ratsy, fa tsy afaka hanjaka tanteraka akory. Rehefa fantatra izany dia miroso hatrany ny tena sy ny asa manatona io vahaolana io. Koa na manomboka eo amin'ny toetra tsy mamoaza ny sampana tarehintsika manana izany hevitra fototra izany, dia mandroso tsy hay tohaina kosa mankany amin'ny fanosoana. Koa tsy mitoetra ho tsy mamoa be ny sampana tarehintsika raha isika mpitarika tanora no mahatakatra izany. Fa na eo aza ny olana samihafa izay mety manembatsembana ny dia, na eo aza ny hery samihafa mifaninana, manakana ka mampisy olana eo amin'ny lalakizorana, ny tena mpitarika dia mahavaha olana hatrany hatrany. Ry havana, misaotra ny Tompo isika raha mahazo mifanafatra ireo kalitao 5 takina amintsika mpitarika tanora izay mifanisa amin'ny ratsan-tanana mba ho tanantsika mafy. Voalohany, kolokoloy ny finoana. Ny faharoa, manao vasa tsara. Ny fahatelo, mitondra tena tsara. Fahaefatra, kolokoloy ny fankatiavana. Ary ny fahadimy, tsy misy olana, tsy misy vahaolana. Izay manatsofina aoka izy iaino izay lazan'ny fanahy amin'ny fiangonana. An'Andriamanitra irery any voninahitra. Amen. Vavaka isika. Misaotra anao zahay Jesosy, nomezanao anay izany fampianarana izany, fampianarana momba ny haitarika takina aminay mpitarika tanora. Dia mba tena ho mpanompo mahatoky anao zahay ka hanolokolo finoana, hanao asa tsara, hitondra tena tsara, hanolokolo fankatiavana ary hamahany olana izay mifanena aminay. Tsy vitanay nefa zany Tompo, fa ianao no anafiheranay mandrakariva mba azoanay manatanteraka izany. Ary amin'ny hoavy rehetra dia hanana sampana velona, sampana mamoa tsara mendrika anao Jesosy ny fiangonanao. Dia amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Funaminao zahay ry Jesu be indrafo fampanota tsy mendrika iantsony anaranao. Mifunaminao zahay ry Jesu be indrafo fampanota tsy mendrika iantsony anaranao. Leo zavatra tsy mety
avelako fa de manomboky zaho itoriny anaranao ko atafio nyery Jesosy mba tsy hosolafaka reo zavatra tsy mety zay nananiko andro avelako tsy ataoko ary tsy verenako fa de manomboky zaho itoriny anaranao ko atafio nyery Jesosy mba tsy hosolafaka nadimaditry zay ray somba ho zanakao mifonao ray mangataka fanio iovy zay na de maditry zay ray somba ho zanakao mifonao ray mangataka fanio iovy zahay reo zavatra tsy mety zay nandaniko andro avelako tsy ataoko ary tsy verenako fa de manomboky zaho itoriny anaranao ko atafio nyery Jesosy mba tsy hosolafaka reo zavatra tsy mety zay nananiko andro nananiko andro tsy ataoko ary tsy verenako fa de manomboky zaho ny anaranao Jesosy nyery Jesosy mba tsy hosolafaka ko atafio nyerinao nyery Jesosy mba tsy hosolafaka nyery Jesosy mba tsy hosolafaka ary aoka isika ifampandinika hampandroso ny fitiava sy ny asa tsara isika